Naneho hevitra manoloana ny fandraran'ny préfecture de police indray ny hetsika famoriam-bahoaka notontosain'ny mpanohitra ny solombavabahoaka voafidy tany Ambatofinandrahana Razanamahasoa Christine nambarany fa tsisy toerana ho an'ny mpanohitra eto Madagasikara ary dia matahotra tsikera ny fitondrana fanampanazavana avetrany. Ny sakatsakana zay ataon'ny mpitondra ankehitriny dia voamaika mampihetsika ny ambopo ny vahoaka hiady ho fanajana ny zony ka fanoherana ny fanoherana dia tsy maintsy misy amin'ny tany miambo fa mpandala ny tany tandalana sy ny tany manaja ny demokrasia manaja ny lalàna ka raha zany no sakatsakana nampirofo zany fa malaina mihitsy ho fitondrana io anaika an'izany atao hoe fanoherana zany hatramin'izao aloha amakonaissance ny zavatra fantatro dia mbola tsy misy anie ny didim-panjakana mamariparitra ny tena hoe inona lay décret d'application ny lalàna mahakasika ny fanoherana malaina mihitsy io fitondrana io ka hanika zay mihetsika mba haneho ny heviny de sakanana ka zany aloha dia tsy mbola afaka ilaza mihitsy ny amin'ny fitondrana fa hoe tany mandala ny demokrasia manaja ny hevitry ny vahoaka ao aminy manaja ny mpanohitra.